Dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka izao onjam-peo izao ary indrindra ity famelabelarana ity izay nampitondraintsika ny lohateny hoe Ilay Fiaingàna Vaovao. Miarahaba indrindra tompokolahy sy tompokovavy, ny mpanomponao Fifaliana Alain Franco no hitondra ny tenin'Andriamanitra ho antsika mandritra an'izao herinandro izao. Tamin'ny omaly isika dia nifampirisika teto mahakasika ny tokony hanaovantsika fiaingàna vaovao amin'ny famakiana ny Baiboly. Satria ny Baiboly no fitaovana entintsika hanombohana hanaovana fiaingàna vaovao. Ary hitantsika omaly ihany koa fa ny Baiboly sy ny fiverenana amin'ny Baiboly no antsoina hoe fifohazana marina. Hitantsika omaly izany. Amin'ity manaraka ity indray kosa dia hijery isika tantara anankiray tao amin'ny Baiboly mba hanaporofoantsika hoe tena marina tokoa ve ny lazain'ny Baiboly. Rehefa miteny ve ny Baiboly dia tanteraka izany? Dia hovaliantsika izany fanontaniana izany ankehitriny. Tsy adinoina koa nefa fa tamin'ny omaly dia niteny tsika hoe vakio ny filazantsaran'i Jesosy Kristy izay nosoratan'i Jaona na i Joany, vakio manontolo. Raha mahavita mamaky ny filazantsaran'i Jesosy Kristy araka an'i Jaona ianao, vitanao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany izany dia manova ny fiainanao. Ny apostoly Jaona mantsy dia anisan'ny apostolin'ny fitiavana izy. Ka tena mahafinaritra mihitsy ny fitantaran'i Jaona ny tantara, indrindra fa ny tantaran'i Jesosy. Dia maniry aho mba hanao fiaingàna vaovao ianao ka ho vitanao ny hamaky an'i Jaona hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Mety fotoana vitsy ange dia efa vita izay e! Fa saingy fotoana vitsy ahafahanao manao fiaingàna vaovao, ahafahanao mahafantatra ihany koa mahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra. Hijery lohahevitra anankiray indray tsika ary amin'ity anio ity an, dia tantara ao amin'ny Baiboly hoy aho teo. Kanefa mialohan'izany dia manasa anao aho dia hivavaka isika. Rainay fitiavana ô, misaotra Anao izay satria ankehitriny dia tonga indray ny fotoana ahafahanay mihaino ny Teninao. Mitenena, ary ampahafantaro anay ny sitraponao, izay rehetra lazainao ao amin'ny Baiboly, mba hahafahanay manao dingana vaovao, fiaingàna vaovao miaraka aminao. Koa dia matoky izahay fa ilay Fanahinao dia miasa ao amin'ny isam-batan'olona izay mihaino ankehitriny, ka tombontsoa ho anay rehetra izao fandaharana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tantara ao amin'ny Baiboly, Genesisy toko fahenina andininy faha-17, ilay tantara voalohandohany mihitsy ao amin'ny Baiboly izany no angalantsika lesona mba hanaporofoantsika hoe tena marina ny lazain'ny Baiboly. Tsy mandainga ny Baiboly sanatria. Rehefa mijery ny Genesisy toko fahenina isika dia anisan'ny misongadina ao ny tantaran'i Noa. Haintsika izany tantara izany. Fa ndeha ho porofointsika ny fahatanterahan'izany amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Genesisy toko fahenina andininy faha-17 dia izao no voalaza, Ary indro izao efa nahatonga ny safo-drano ambonin'ny tany handringana ny nofo rehetra izay noforoniko ambany lanitra dia ho faty izay rehetra ao amin'ny tany. Izay izany no lazain'ny Genesisy toko fahenina ary Andriamanitra no miteny ao amin'ny Baiboly. Ho haringana ny nofo rehetra ambonin'ny tany. Raha mandre an'izany tantara izany izao tsika dia hoe ahoana koa ary izany? Andriamanitra ve fitiavana dia handringana? Dia eto dia ambara amintsika fa io Andriamanitra io tena fitiavana tokoa. Tiany isika mpanota, tiany isika fa halany kosa ny fahotana. Tia ny mpanota Andriamanitra fa mankahala fahotana Izy. Ho avy ny safo-drano ary dia nampiasain'Andriamanitra Noa. Izay ilay tantara. Fintiniko kely ilay izy satria haintsika tsara eo amin'ny Genesisy toko fahenina io. Dia tsy nino ny olona. Aiza koa nisy an'izany? Dia nanambady any izay mbola tokony hanambady, nivarotra izay tokony hivarotra, sy ny sisa. Andriamanitra ange fitiavana e, Izy ve dia hanao an'izany e? Tsy nino ny olona. Somary gaga ihany nefa ny olona satria nisy fotoana rehefa nantsoin'i Noa ny zava-manan'aina rehetra, Dia tonga niditra tao amin'ny sambo fiara. Dia nieritreritra ny olona hoe manao mazia indray izy, manao ody angamba ity Noa ity an, manao karazana fonoka na karazana setroka ka dia manaraka izay teneniny avokoa na ny voay na ny omby na ny retraretra. Teto izany dia misy lesona lehibe hoe ny biby indray no nanaiky an'Andriamanitra, ny biby indray no nanaiky ny antso fa ny olombelona tsisy taitra. Ary anisan'ny toe-javatra mitranga izany ankehitriny. Kanefa maniry aho mba tsy ho aminao izany. Izany hoe hanamavo ny teny izay lazain'ny Baiboly. Tohizantsika ny tantara, Genesisy toko 6 andininy faha-11 dia izao no voalaza, Dia nisy ranonorana nivatravatra tamin'ny tany 40 andro sy 40 alina. Nandritra ny 40 andro sy 40 alina dia nisy orana mivatravatra teto ambonin'ny tany. Izay ilay tantara lazain'ny Baiboly. Ary tsy nahagaga fa rehefa nirotsaka nandritra ny 40 andro sy 40 alina ilay orana dia tondraka ny rano. Ary na dia ny tendrombohitra avo aza dia difotra. Isika moa izany dia mahita tsara mihitsy fa orana mijohy mandritra ny 4 andro aza dia efa dibo-drano tsika mihinan-kavy. Ity efa 40 andro sy 40 alina. Safotra ny tendrombohitra rehetra, tsisy hita avokoa ny zavatra rehetra, maty avokoa ny olona rehetra. Izay ilay tantara raha fintinina izany. Dia ao amin'ny Genesisy toko fahavalo andininy voalohany dia izao no voalaza. Ary Andriamanitra nahatsiaro an'i Noa, mbamin'ny bibidia rehetra ary ny biby fiompy rehetra, izay niara-nitoetra taminy tao anatin'ny samy fiara, ary Andriamanitra nampandefa rivotra eran'ny tany ka dia nihena ny rano. Nihena ny rano nasian'Andriamanitra rivotra. Fa ny vaovao mahafaly eto dia ity, Andriamanitra nahatsiaro an'i Noa mbamin'ny bibidia rehetra ary ny biby fiompy rehetra. Io Andriamanitra io dia mahatsiaro izy io. Ary eto aho dia te hiteny amintsika fa mahatsiaro anao io Andriamanitra io. Tsaroany Noa. Eny, tsy Noa ihany fa na ny biby fiompy, ny bibidia rehetra koa dia tsaroan'Andriamanitra. Na mpiompy ianao izany n'inon'inona dia mahatsiaro anao Andriamanitra. Mahatsiaro anao Izy. Fa isika matetika no tsy mahatsiaro Azy. Dia nahatsiaro Andriamanitra. Dia nasiany rivotra tambonin'ny tany, dia nihena ny rano. Izay ny tantara lazain'ny Baiboly. Dia eo amin'ny andininy fahavalo, Genesisy toko fahavalo andininy fahefatra, andininy fahefatra dia izao no voalaza, Dia nipetraka teo amin'ny tendrombohitra any Ararata ny sambofiara tamin'ny andro faha-17 tamin'ny volana fahafito. Avy eo izany, rehefa ritra ilay rano, rehefa nisy rivotra, dia nipetraka teo amin'ny tendrombohitra any Ararata ny sambofiara tamin'ny andro faha-17 tamin'ny volana fahafito. Satria ritra moa izany ilay rano dia nijanona teo amin'ny tendrombohitra anankiray antsoina hoe Ararata ny sambofiara. Dia rehefa ritra ny rano, nijanona teo amin'ny tendrombohitra Ararata ny sambofiara, nivoaka Noa valo mianaka. Fantatsika tsara fa valo mianaka Noa. Izay sisa ny olona velona. Ary misy lesona lehibe ho antsika izany, mialoha indrindra ny hanohizantsika ny famakafakana. Andriamanitra izany tsy mitady olona betsaka hivavaka aminy, fa mitady olona vitsy tia Azy. Averiko, Andriamanitra tsy mitady olona betsaka hivavaka aminy, fa mitady olona vitsy tena tena tia Azy. Ny zava-misy ankehitriny dia izao, maro be ny olona mivavaka, fa vitsy ny tena tia an'Andriamanitra. Andao hanao fiaingàna vaovao isika. Ataovy izay hahatonga anao anatin'ilay olona vitsy tia an'Andriamanitra. Tohizantsika ny tantara. Nijanona teo amin'ny tendrombohitra Ararata ilay sambo fiara. Aza adino izay tantara izay, izay toerana izay. Andeha ary hoporofointsika. Misy ve io tendrombohitra Ararata io? Mba hanaporofointsika fa marina ny Baiboly. Dia lasa nikaroka ny manam-pahaizana hoe aiza no misy an'ity tendrombohitra Ararata ity? Fa raha ny eritreritray manam-pahaizana, hoy izany ry zareo manam-pahaizana, dia tokony mbola any io sambo fara io, tokony mbola any io sambo fiara io, farafahakeliny mba mba ny potiny. Dia notadiavina ilay tendrombohitra Ararata, dia nanomboka hita, dia hoe any Turquie no misy azy. Dia niakarana ny tendrombohitra tany Turquie. Aiza ilay Ararata? Aty ilay Ararata. Dia niakatra ny manam-pahaizana nijery. Aiza ilay tendrombohitra Ararata? Dia niakatra. Ary rehefa tonga tao ambony tao dia hitan'izy ireo ny sambo fiara. Efa potika, araka ny fikarohana natao. Ary dia namoaka namoaka vaovao tamin'ny alalan'ny gazety ny governemanta tany Turquie fa hita ny sambofiara tamin'ny taona 2010, avril 2010, dia hita tao tendrombohitra Ararata tany Turquie ny sambofiara ry havana malala. Izany hoe tena nisy ny tantara mahakasika an'i Noa sy ny safodrano ary marina ny lazain'ny Baiboly. Tanteraka izay rehetra lazain'ny Tenin'Andriamanitra ary tsy angano izany sanatria. Izay tantara izay izany no niresahana tamintsika mba hanaporofoana fa izay lazain'ny Baiboly dia tanteraka. Dia izao ny tohiny ho antsika ankehitriny. Matio toko faha-24 andininy faha-37 dia izao no voalaza, Fa tahaka ny andron'i Noa dia ho tahaka an'izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona. Izay indray izany ny tohin'ny tantara. Fa tahaka ny andron'i Noa dia ho tahaka an'izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona. Izany hoe ho avy ny Zanak'olona, izany hoe ho avy Jesosy. Jesosy ilay Zanak'olona resahana eto. Ka tahaka ny tamin'ny andron'i Noa dia tahaka an'izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona. Izany hoe voalohany indrindra, tsy maintsy ho tanteraka. Tsy maintsy ho avy ny Zanak'olona, tsy maintsy ho tonga Jesosy. Matio toko faha-24 andininy faha-39 dia izao no voalaza, Ary tsy fantany mandra-piavin'ny safo-drano izay nandringanana ny olona rehetra, dia ho tahaka an'izany ny fiavian'ny Zanak'olona. Ilay filatsak'ilay orana mantsy, 40 andro sy 40 alina, dia tampoka. Dia ho tahaka an'izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona, hoy ny voalazan'i Matio. Tsy maintsy ho tanteraka izany. Ho avy indray Jesosy. Tsy maintsy ho tonga izany. Andao hanao fiaingana vaovao isika. Ka ity fotoana ity dia ho araraotintsika mba hiomanantsika ny amin'izany. Hivavaka ho anao aho mba hahatonga anao ho vonona, dia rahampitso tohizantsika indray ny tohin'ny famelabelarana. Hivavaka isika. Rainay ao izay any an-danitra, misaotra anao izay satria voaporofo tamin'ity anio ity fa marina ny teninao. Izay voasoratra dia tsy maintsy tanteraka. Toy izany ny tantaran'ny sambo fiara. Noa. Ankehitriny dia nandray lesona izay tamin'ity fotoana ity. Maniry izahay mba ao anatin'ilay olona vitsy, fianakaviana vitsy tena tia anao, fa tsy hoe mivavaka fotsiny. Ary mivavaka manokana izahay Andriamanitra ô, faharoa, satria tsy maintsy ho avy koa ny Zanak'olona, ho tonga Jesosy. Mba ho vonona ny amin'izany anie izahay, ka hanao fiaingàna vaovao hanova ny fiainanay rehetra mba hahatonga anay tsy ho tavela, satria tsy maintsy ho tonga koa izany fotoana izany. Amboary ny fotoananay rahampitso hihaino ny tohiny mba hahafahanay mandray fanapahan-kevitra. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen.